Fa notanterahana androany teny amin'ny trano fandraisam-bahiny Carlton Anosy teny ny hetsika Salon du Chocolat et de la Gourmandise. Hetsika nokarakarain'ny Wednesday Morning Group izy ity. Hetsika natao indrindra hitadiavam-bola hanampiana ny mponina ety amin'ny faritra Ankorondrano Andranomahery. Tati-baovao. Mandray anjara amin'ny fampivoarana ny mponina sahirana eny Ankorondrano Andranomahery ny fikambanana Wednesday Morning Group. Hetsika natao mba hanatevenana ny kitapom-bolany hanohizana ireo tetikasa efa natombony eny Ankorondrano Andranomahery izay ny Salon du Chocolat et de la Gourmandise izay notanterahana teny amin'ny trano fandraisam-bahiny Carlton androany. Ny tanjon'ny WMG moa izany dia hanampy ny sahirana. Tanjonay izany dia mba voalohany aloha hanentana azy mba hadio, hanadio ny tontolo iainany dia manentana azy hiotra amin'ny fiainana andavanandro. Tetibola ilainay izao eo amin'ny 40 millions d'ariary eo, tena tsy haiko. 40 millions d'ariary eo zany ny tetikasa hoe anaovana anaovana ny canal, anamboarana an'ilay canal sy hanampiana ny trano. Araka ny maha salon du chocolat azy dia hita tety an-toerana ny vokatra samihafa vita amin'ny chocolat sy ny fahaiza-manao miavaka. Nisy ihany koa ny fampisehoana ny fomba fanamboarana ny chocolat. Le fanamboarana le chocolat zany dia miainga avy amina cacao zany tsika. Ato zao misy an'le kabosy, ohatry zao le kabosy a. Kabosy, dia ao anatin'io le misy an'le cacao le kely. Dia le cacao le kely iny zany a, mbola misy karazana fermentation atao aminazy, zareo le any amin'ny fono any zany no manao an'izy. Dia iny zany rehefa avy eo rehefa maina tsara dia endasina. Fanendasana azy dia rehefa vita zany ny fanendasana azy dia totoina. Dia vita totoina alefa ato anatin'ny chose dia ato amin'ity zany no asiana ny karazana ingrédients rehetra sucre dia arakaraka izay anaovana azy. Mpiara-miombon'antoka samihafa no nanome tanana tamin'ny Wednesday Morning Group nahafahana natanteraka ny andiany voalohany amin'ny hetsika Salon du Chocolat et de la Gourmandise. Maro tokoa ireo olona namaly ny antso tonga nanatrika ity hetsika ity. Maro rahateo ireo vokatra mifandraika amin'ny fetin'ny Paska izay ankalazaina afaka herinandro.